dia maro ny fotodrafitrasa natao handraisana ilay fivoriana ho an'ny firenena mampiasa ny ampahana manontolo ny teny frantsay izay apetrana ny Malagasikara. Isany amin'izany ohatra ny ivon-toerana natao hampiratiana ireo asa tanana izay tena mampiavaka ny Malagasy. Hatramin'ny 2500 natokana ny mpivarotra asa tanana Malagasy ary trano iray lehibe anaovana fampiratiana na galerie d'exposition no ajoro etsy amin'ny village voary etsy amin'ny tany fahatsiarovana 20 etsy Andohatapenaka. Ireo fotodrafitrasa ireo dia natao handraisana ny fihaonamben’ireo tanàna amin'ny teny frantsay izay Madagasikara moa no ampiatrano azy ary ny tany malalaka akaiky ny toerana io dia natao fiantsonana fiara izay azaka fiara misa 50 eo eo. Mba hanatanterahana izany tetika asa any dia tsy maintsy arodana ny trano izay mijoro izay tranom-panjakana madiodio avokoa moa ireto arodana ireto. Marina moa fahorian'ny fihaonamben'ny tany amin'ny teny frantsay dia tokana tanteraka any mpivarotra asa tanana Malagasy avy etsy ambohitry manjaka ireo trano 2500 ireo. Mikasika ireo trano lehibe fa tompoka orina ny an-toerana kosa dia tsy natao any anjehan'ny fivoriam-be akory ary tsy ho vitaina amin'izany fa orian'ny fivoriam-be amin'ny teniny teny frantsay io vao ho vita.